Miderahany Jehova ary fanaiko, hiderany Jehova aho raha mbola velonaina koa. Eny, ankalazan'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Amen. Ivavaka isika raha nizany an-danitro misaotra anao nyty fotoana izay nomenao anay ity, ahafahanay miara miankohaka sy miaino ny teninao amin'izao sabata izao, mitenena amin'ny alalan'ny mpanomponao ianao, ary ho anay kosa ndia ny fanainao masina ny anokatra ny fonay sy ny sainay mba hafantaranao izay tianao ambara amin'ity sabata ity. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Faly miaraba aminao amin'izao sabata masina izao, ary miaraba manokana ihany koa ireo tanora natrandra izao andro iraisam-pirenena ho an'ny Tanora Zoky izao, izay 12 taona no miakatra izany ny fahamasinana sy ny fitenin'Andriamanitra ao amin'ny sabatany ho amintsika tsiraray avy ho tain'Andriamanitra. Saraka mini naizah
Zao dia araka maki ny soratra masina ka anokatra izany eo amin'ny boky ny Isaia mpaminany. Ny Isaia toko fahenina teny andininy fahavalo. Boky ny Isaia toko fahenina teny andininy fahavalo. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nandre ny feon'ny tompo nanao hoe, iza no irako ary iza no andeha ho irakay? Dia hoy izao, inty aho, irao aho. Amen. Zao dia hivavaka isika. Raha ny masino, ankasitranay ireo fitahiana rehetra izay nomenao, nandritra izay fotoana rehetra ny ainana izay, tratra ity fotoana androany ity. Makasitraka tamin'ny fitantanana rehetra, ny fofinaina mahavelona, ny hery sy tanjaka, nafahanay nanatotoza ary nafahanay midera sy manome voninahitra anao amin'izao andronao masina izao. Tompo masino, samy mpanota avokoa izay rehetra. Milana hibebaka eo anatrehanao, koa mangataka izay mamela ireo fahotana rehetra. Sasao madio izay tompo ho afa-keliko, ary diovy izay mba ho afa-pahotana. Irina indrindra fanao hitoeranao ao am-ponay, hitoeranao ao am-ponay sy ao an-tsainay mba ahaizanay mandray, ka raha ahiaino ny teninao, andray izany izay ankehitriny, dia ngane ny mpanomponao izay hitondra izany teny izany, mba ho fanaka voafidy, hanana anjara androa ny fananao ka ampitoetra ny teny. Izay kosa dia ho tany tsara hitoriana ny teninao mba hisy vokatra eo amin'ny toetranay ny teninao izay ho zaraina. Da manokana ity fotoana androany ity ho voninahitry ny anaranao. Sy izay rehetra mety ho anay dia apetraka sy angatanay ary tonononay noho ny amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Tonga eo amin'ny fanompoam-pivavahana fanatitra isika. Andeha handray ny baibolitsika ao amin'ny Salamo toko 420 andininy voalohany. Salamo toko 420 andininy voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy, antompo ny tany sy izay rehetra ao aminy. Izao tontolo izao sy ny mponina eo aminy, fa izy no manorina azy eo ambony ranomasina, eo ambony renirano no ampitoerany azy. Arak'izany dia an Jehova ny tany sy izay rehetra eo aminy. Noho izany ihany koa, an Jehova izao sy anao, ny zavatra rehetra no manao azy, efa nanana ilay toe-tsaina ho an'ny fanatitra ve ianao? Ny toe-tsaina, ny toe-po, ny toe-panahy dia an Jehova ihany koa. Koa androany dia manasa anao hanome izay tsara indrindra avy any aminao. Atolory azy ny fonao, atolory azy ny sainao, fa an Jehova ny tany rehetra. Iaraka hivavaka isika. Jesosy eo, misaotra anao fa nampatsahivinao anay fa anao ny tany rehetra sy ny mponina rehetra ary izay rehetra eto ambonin'ny tany sy ny ranomasina. Apetraka eo ampelantananao ny fanatitra izay efa nomaninay. Enganie
ka ho vita fihavanana aminao zahay ary raisy ho anitra kasitranao ihany koa izay fanomaninay amin'ny anaranao Jesosy amen.
mamerina ny fiarabanantsika amin'izao atoandro izao tonga eo amin'ny fotoana izay andraisantsika ny tenin'Andriamanitra isika amin'ity atoandro ity kanefa mialohan'izany dia manasanao aho anondrika ny lohanao hivavaka isika fanay masonao sokafo ny fonay sy ny sainay mba ahafantaranao izay tiana ho lazaina aminay tsiraray avy naran'i Jesosy amen. Izaka dia tovolahy mianatra any amin'ny kolejy ankehitriny. Tsy andriny izay atonga ny fialan-tsasatra satria voataona vitsy monja izay no niankarany niakatra nianatra tany an-drenivohitra. Tadidy ny toerana filalaovany, ny rano izay fandehanany milomano rehefa mafana ny andro, ny toerana fanaovany fangalam-pery miaraka amin'ireo ankizy ao an-tanàna, efa tsy andriny zaka izay atonga ny fialan-tsasatra. Ny gadona ny fotoana ankehitriny. Ary fifaliana no nionany tamin'ireo ankizy laso vavy izay miara milalao aminy. Izao anefa no napetraky dadabe, zako, tsy laniny se amin'ny filalaovana avokoa ny andro rehetra, fa tsy maintsy misy fotoana mba atokany se anampiana sy anaovana raharaha. Indray andro dia nomeny dadabe harokely anankiray misy vonina voatavo izaka. Hoy ny afatra dadabe, mandeha mambolo ny voatavo ise. Ka izao ny fomba fanaovana azy. Mandeha dingana 5 dia voam-boatavo 3. Ary rehefa tapitra lany ity vonina voatavo anaty harona ity dia vita ny rarahany sy androany. Lasa ny azakazaka zaka satria maika hamonjy ireo namany ilalao. Rehefa nandeha izy nandingana dia tadidiny tsara ny afatra. Dingana 5 voam-boatavo 3. Dingana 5 voam-boatavo 3. Fa izao efa lany ora maromaro izy kanefa mbola tsy vita, mbola tsy lany ny vonina voatavo. Dia ozy izy hoe maninona mora ohatra ka hoe ampifamadiana le izy. Dingana 3 voam-boatavo 5. Kanefa nandeha nanao an'izany azy izy dia mbola betsaka ihany ny tao anaty arony. Dia ozy izy hoe maninona raha tsy saina e? Fa atao dingana 3 dia zay voarayako anaty arony. Dia zany nataony. Mandingana 3 dia mandeha fanontany ao anaty arony izy dia mandatsaka n'ilay vonina voatavo ao anatin'ny lavaka. Vita ny asa. Tonga tany an-trano dia hoy dadabe hoe vita tsara very zaka ny asa nampanaovina anse. Eno hoy zaka. Ay, afaka mandeha milalao ise. Tamin'ny fotoana vitsivitsy dia nitsiry ireo voatavo. Fantatsika ny zavatra nitranga fa tamin'izay fotoana izay dia nitsimoka avokoa ny voatavo rehetra ary teo dia fantatra tamin'ny asany izaka. Manana iraka ampanaovina antsika koa Andriamanitra. Araka ny vaky teny fototra teo dia amin'ity androany ity ny lohahevitra fototra izay jerentsika dia hoe izaho no iraka. Ny marina dia izao, ahoana ny fomba antanterantsika izany iraka izany? Satria indraindray tsika dia mieritreritra fa natokana ho an'ny misionera, na ny pastora, na ny tanora mavitrika izany iraka izany. Tsy rahalahy sy anambava-malala. Ny iraka dia natao amin'ny ankizy vao mianatra mivavaka. Ny iraka dia natao amin'ny tanora zandriny
izay verihevitra ao anatin'ny tontolo feno tabataba. Ny iraka dia natao an'ny zoky olona betona izay efa mihevitra fa hafakely sisa ny fotoana iainany. Ary ny iraka dia natokana ihany koa ho an'ny zoky indrindraindrindra izany iraka izany. Mizara telo ny loha hevitra resantsika androany. Ny voalohany dia hoe miantso Andriamanitra mba hiaino ny feony. Ao amin'ny Isaia 9 ka ny 9 bokiny Isaia 9 ka ny 9 dia miresaka amintsika mitapany voalohany amin'izany manao hoe nandre ny feon'ny tompo aho. Tsy maintsy miaino isika alohany anaovana zavatra. Ary mario fa Isaia tsy hoe nandeha niazakazaka na variana nanao zavatra fa nandre ny feon'ny tompo. Asa mba nieritreritra ve isika hoe fa maninona ary no rehefa nanamboatra ny olona Andriamanitra ny nataony roa ny sofina fa ny vava iray. Ny dikany dia izao mila miaino bebe kokoa isika ary mampiasa ny vava kelikely kokoa. Eo anatrihan'izany dia miteny amintsika Andriamanitra ary miteny amin'ny alalan'ny teniny izy. Mitresaka amin'ny alalan'ny vavaka rehefa manandrafitra vavaka amin'Andriamanitra isika ary miresaka ao anaty fahanginany fotsika koa Andriamanitra. Ilay mpanoratra anankiray antsoina hoe Ellen Goldwet dia nilaza toy izao amin'ny boky mitondra ny lohateny hoe ny dia eo amin'ny Kristy, manao hoe hoy izy: isika tsiraray avy dia nomena tombontsoa andre ny feon'Andriamanitra sy andray ny fahazavana sy ny fahamarinana izay alefany. Move aho, move ianao manokana fotoana iainona ny feon'Andriamanitra. Ny tapany faharoa dia hoe miantso ahy Andriamanitra mba amaly ampinoana. Ny tapany faharoa amin'ny Isaia 9:5 dia hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe iza no irahiko ary iza no irahy anay. Andeha ho irakay. Tsara ho marihana fa Andriamanitra rehefa maniraka olona anankiray dia tsy mitady olona tonga lafatra fa olona vonona ny andeha. Ao amin'ny Baiboly dia misy tantaran'olona maromaro. Rehefa naniraka amin'ny Mosesy Andriamanitra dia nilaza i Mosesy manao hoe tsy mahay mandahateny aho, koa olona hafa mba irahana. I Jeremia rehefa no irahan'Andriamanitra dia hoy Jeremia hoe mbola tanora loatra aho. Ary Gideona rehefa natsoan'Andriamanitra nafaka ny zanak'Israely teo ambany vahoan'ny Midianina dia hoy izy hoe kely indrindra aho. Fa ireo rehetra ireo dia iray ny teny fikasana nomen'Andriamanitra an'izy ireo dia ny hoe ombanareo aho na ombanao aho. Na inona fiheveranao ny tenanao, na toy inona fijery ny hafa anao, rehefa maniraka anao Andriamanitra dia ny teny fikasana dia hoe ombanao aho. Ny famalina ny antson'Andriamanitra dia midika mandeha amin'ny finoana. Izany hoe miala amin'ny faritra mampahazo ainanao, ny mahazatra anao, ny mety ho fahazaranao, manaiky ho ampiasaina na dia mbola tsy vonona aza isika. Ary mino fa Andriamanitra dia manome izay ilain'ireo antsony sy ireo irahany. Ny tapany fahatelo farany amin'ity afatra ho antsika androany ity dia hoe miantso ahy hivelona sy hizara ny asa nandrahana azy Andriamanitra. Jesosy mihitsy no nibaiko atsika. Ao amin'ny Matthieu 5:20 ka ny 7:20, Matthieu 5:20 ka ny 7:20 dia hoy izy eo amin'ny tapany voalohany eo manao hoe koa mandehana ary ataovy mpianatra ny firenena rehetra.
aoka zava eo masiny olona toy izany koa ny fahazavanareo hoy jesosy rehefa niresaka tamin'ny mpianana izy eo matitoko 5 andininy 7 ny azavana mantsy dia mandroka ny aizina amin'ny mpaminany jeremia ao amin'ny jeremia 7:20 dia niresaka i Andriamanitra tamin'ny Jeremia manao hoe mahereza ianao ka aoka ametraka tanjona fa ao anatin'ny Jeremia io dia miresaka izy fa manana drafitra ho an'ny tsiraray avy Andriamanitra dia hevitra tonga fiadanana fatsiloza ary ny 7 dia mitore ny filazantsara. Njereo ny labozia anankiray. Raha manao fanandramana isika mandrehitra labozia anankiray, dia aveo iny labozia anankiray iny no andretana labozia anjatony, dia ny zavatra mitranga dia izao. Tsy maty ilay labozia anankiray, fa mirehitra miaraka amin'ireo labozia rehetra izay narehitra izy. Toy izany ny asan'Andriamanitra ry ava-malala. Afaka mandrehitra labozia anjatony isika. Ary noho izany, ny fijoroana vavolombelona izay ataontsika dia afaka lazaina fa manafana sy mampirehitra atsika ary mandrehitra ny hafa ihany koa ho amin'izany fitiavana ny asa fitorian'Andriamanitra izany. Mbola mametraka izao fanontaniana izao Andriamanitra ankehitriny manao hoe iza no irako ary iza no andeha irakay. Mova isika anao tahaka ny zaka ka anao atsirambana izany iraka nampanaovan'Andriamanitra izany ka ho tahaka ny zaka hoe rehefa ela reraka tao anatin'ny fanaovana ny fambolena voatavo izy dia iray tanana narotsany tao anaty lavaka anankiray. Tadidio anefa fa amin'ny fotoana iray dia nitsimoka avokoa ny voatavo ary hita fakay voatavo ampolony izany hoe ala safainy nanaovany zaka ny asa nandrana azy. Azoko antoka fa isika rehetra androany dia andray ampo izany antson'Andriamanitra izany raha miteny izy manao hoe iza no irako ary iza no andeha irakay, dia amaly ampinoana sy ampitiavana isika manao hoe inty aho iraho aho. Rahalahy sy anabavy malala, vavaka mba anaiky ampatokina izany antson'Andriamanitra izany aho, isika tsiraray avy. Ivavaka aho mba anaiky ho iraka isika amin'izao taonjato faraka amin'ny 20 iainantsika izao, dia ho isa iaho andeha anaiky ary tsy ampisalasalana anatamiteraka ny antson'Andriamanitra. Ary ivavaka aho mba ho aminao sy ho amiko ny fitahian'Andriamanitra ka ho tanteraka fa momba nareo mandrakariva aho ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Andriamanitra ny hitahantsika tsiraray avy. Amen. Vavaka isika. Ray malalo misaotra anao izahay. Vavaka niaraka nandinika ny teninao teto nandritra ny fotoana vitsy. Na dia fohy aza ny fotoana nananay, dia azona iantoka fa nietefa tamin'ny tsiraray avy, nietefa tamiko, nietefa tamin'izay nandre ny antso izany antsonao izany. Ka ho tahaka ny mpaminany Isaia izahay, amaly hoe inty aho iraho aho. Mba izaho tokoa no iraka, amita ny fitoriana ny filazantsara manerana izao tontolo izao. Mangataka ny fanainao masina ihany koa izahay. Mba hitoetra amin'ity izay nandray ny teny androany ity, ampidina ny fitahianao manana ampy aminy ianao, ka hiaro azy naiza alehany ary na inona ataony. Mahatoky sy mino izay, fa Andriamanitra tsara ianao sady mpanao tsara, koa tanterao aminay izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.